dia mbola amin'ny fivaliana trano no ahafahana miaraka amintsika indray ao anatin'izao fampahirezana izao. Misaotra n'Andriamanitra lehibe dia lehibe isika no ny famindram-pona satria tsy tahaka ny zavatra nitranga telo taona lasa sy tamin'ny heron-taona izay tsy afaka tena valapatra tamin'ny fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra tao anatin'ny Paska, indrindra isika kristianina, fa afaka naneo ny fifaliantsika mitandrina ny Paska tamin'ity taona ity, ary ny ompana tao anatin'izany ny fanazavana sy ny fampahirezana sy ny fiantsoana antsika mba hitodika ka hiondrika ao anatin'ny soratra masina, satria zavatra tsy tongatonga ho azy avokoa ny zavatra rehetra, fa misy antony, misy feon'Andriamanitra tia ny paka tsy antsika kristianina irery ihany fa ho an'izao tontolo izao. Alohan'ny zavatra rehetra nefa hivavaka isika. Jehovah-Andriamanitra iray, misaotra anao izahay satria na dia ary ny toe-javatra mitranga maneran-tany, manjady ny firenena, manoloana ny fahasairana, fiakaran'ny vidim-piainana, ny loza maro isan-karazany, ary tsy eto ihany fa hatrany ivelany izay misy fiantraikany tanteraka amin'ny firenena rehetra, dia fantatra fa tsy mafoy na mandao anay ianao, ary marina ny teny fikasana izay nomenao anay. Aza matahotra na manahazy dia Jehovah-Andriamanitra ao no miara-mandeha aminao, tsy andahoanao na foianao izy. Misaotra noho izany teny fikasana izany Jehovah-Andriamanitra iray, kanefa aza vela anjeny andro lavy izahay ka anao atsirambina ny teninao, voaka ny fanahinao masina no hiasa tanteraka nokatra masom-ponanay, mba fantarinay fa ny zavatra mitranga tsy misy tongatonga ho azy, fa misy hevitra hatonga fiadananao anay, nefa na dia ao anatin'ny toe-javatra ratsy aza. Petraka tanteraka mipelatanana indray ny fotoana foy indrenesanay ny teninao, fanahinao masina no oka hiasa tanteraka nokatra trano ny saina mampanahy, mba fahanay mitahiry ny teninao resy lahatra, fa Andriamanitra tsy mba mandainga ianao, ary mba hahatonga anay ankatoa izay lazay ny teninao. Dia tenena ary Jehovah fa meny mponomponao amin'ny anaranao Jesosy, amen. Faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny Tompo amintsika mandrakariva. Herinandro sahady izay lasa ny Paska, kanefa tsy midika izany fa ho ajanony ao ny famarinany teny soratra masina, araka ny zavatra nampikaina tamintsika hoe miavaka ty taona 2024 ity, satria tafatambatra tao amin'ny andro fafito avokoa, na le andro fafito izay ny filazan'i Jehovah nijerevantsika azy raha nijeritsika ny Genesisy, tantaran'ny famoronana sy ny zavatra nitranga tamin'ny andro fafito izay nahatonga fiodinana teo anivo ny zanak'olombelona. Ary tsy hatreo ihany fa nijery koa tsika ny didin'Andriamanitra tao amin'ny bokin'ny Exodosy, izay nahafantarantsika fa io andro fafito io no ambarany hoe sabata, ary tsy araka ilay eritreretin'ny zanak'olombelona, indrindra ny kristianina izay tsy mandinika tsara soratra masina, fa raha miresaka sabata mahavariana dia ohatra ny alan'ny olona, kanefa dia didin'Andriamanitra ary ny fomba filazany azy. Raha iverenantsika ny Exodosy 20, tsy misy tompony io sabata io ny zanak'olombelona, fa ny zavatra alefa mba antontona ny saintsika kristianina dia hoe any zanak'Israely izany, any Jiosy izany. Kanefa ny voalazany tenin'Andriamanitra amin'ny Exodosy 20, ny 10 ny raisitsika fa sabatan'i Jehovah-Andriamanitra ao ny andro fafito. Izany hoe ilay Andriamanitra nahary tongotra matanana antsika, nahary an'izao tontolo izao, izy ny tompon'ilay sabata.
ary izy no nandidy mba hitandremana an'izany. Ary araka nazavaina tamintsika hoe ao anatin'lay didy faefatra mahakasika ny sabata dia tsangam-bato ny famoronana mba hatsiarovan'ny olona fa ny nisy nanao ty zao tontolo zao ity. Fa matetika ny zavatra manodidina no hitantsika hoe Andriamanitra no nahary ireny, fa adinotsika fa na izaho zay miteny na ianao zay mena. Ary nizana izy eto amin'ity zao tontolo zao ity tsisy tongatonga ho azy zany, fa Jehova no tomponatoka tamin'ny famoronana antsika, ka raha izy no namorona antsika dia adintsika no mankatòa zay rehetra nolazay. Tsy nijanona hatreo ny fanazavany satria misy antony manokana moa matoatsika miverina nandinika an'izay andro fafito zay, dia le zavatra mahagaga nisy eo tamin'ity taona ity hoe nanomboka ny taona grégoriana dia nitomboka tamin'ny andro fafito. Efa nazavaintsika teto ihany koa ny calendrier ara-baiboly fa nisan'andro araka an'Andriamanitra tamin'ny 2 avril andro asabotsy. Ary ny zavatra faran'izay nijerevantsika nahagaga dia ity le paska tamin'ity taona 2024 ity dia andro fafito ihany koa. Misy fiverenan-javatra intelo ao anatin'izay. Sabotsy miverina intelo zay miresahantsika hoe raha vao miresaka isa telo dia mampiseho an'Andriamanitra mifafenoa, zany hoe Andriamanitra te hampafantatra an'ity zao tontolo zao ity fa tomponantoka izy ny amin'ny toe-javatra mitranga rehetra ary tsisy afaka miala amin'ny sitrapon'Andriamanitra na inona hery ananany, na inona fahefana ananany, na inona fahaizany na mety ho fahendreny, dia tsisy afa miala manoloana ny fitantanan'Andriamanitra. Ary tsikarotra zany tamin'ny vanam-potoana ny paska tany amin'ny Exodosy 12 na dia teo ary ny Egyptianina zay tsy nanana an' Jehovah ho Andriamanina, tsy nanafenan'Andriamanitra mihitsy ny famarinana, fa tamin'ny alalan'ny Mosesy sy Arona sy ny zanak'Israely no nampahafantarina any Farao sy ny Egypta fa tokana n'Andriamanitra dia Jehova, ary tsisy afabela eo manoloan'ny sitrapony fa tsy ninon'ny Egypta ange zany, tsy ninon'ny reto olona reto reniny sofiny zany, fa izy nieritreritra hoe tsy afaka manoatra manoloana ny heriko sy ny tanjako, fa izy moa ny Jehova Andriamanitra no afaka hiaro anareo amin'ny tanako sy Farao. Dia naseho amin'i Jehova tamin'ny alalan'ny loza maro isan-karazany mba hipaka any amponin'ny olona ny fandavana ny famarinan'ny tenin'Andriamanitra. Indraindray ny olona ange mieritreritra tsy anay zany famarinana zany fa anareo, fa le famarinana tsy misy tompony fa an'Andriamanitra. Ka na dia nieritreritra ary ny Egyptianina ary raha manana ny toetran'ny Egyptianina tsika dia natahorana, dia ny zavatra mitranga tao amin'ny tany Egypta ihany no miverina. Kanefa na iodika vy na iodika vanana tsika ihany ange mahafantatra rehefa mandinika soratra masina fa io zavatra io nisy taloha dia zao hiverina amin'ny fomba mampatahotra aty aoriana indrindra rehefa nitombotra ny fiavian'i Kristy eny amin'ny rahona lanitra. Tamin'ity taona ity dia tao anatin'ny andro fafito no nahatongavan'ny paska zay nazavaintsika teto. Mety ho vaovao amintsika satria tsy izay ny zavatra nahazatra ny ankamaroany ny kristianina rehetra, fa angambontsika mahatsikaritra fa rehefa tonga ny paska dia ny zavatra mitranga dia saika natao isan-kalahady foana, tsy miova mihitsy zany isan-taona, fa rehefa tonga ny paska dia alahady foana. Ary nazavaintsika teto hoe tsy famarinana hitantsika tao anatin'ny baiboly zany, fa fifanarahan'ny kristianina maneran-tany nametraka le paska tamin'ny andro alahady. Ary ny fototra iorenany tsy jerevantsika amin'ny tsipiriany moa dia hoe fanehoana ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty ny paska, zay
miantony nanindrina azy ny andro lahady satria raha ny soratra masina ny jerevana dia hoe tamin'ny andro voalohany tamin'ny herinandro dia efa niala tao am-pasany Jesosy. dia izay no mahatonga ny filazana hoe paska fandresena satria nandresi ny fahafatesany Jesosy. Kanefa ara-tsoratra masina ny paska tsy tandindona ny fitsanganan'i Jesosy mihitsy, tsy manao tsinotsinona ny fitsanganan'i Jesosy fa mbola hazava antsika hoe io fitsanganan'i Jesosy io manambarindrina ihany koa. Tsy izay nefa ny opana ny fanazavantsika fa ty amin'ilay paska izay fahafatesan'ny Jesosy Kristy tany amboalohany tany amin'ny Exodosy 12 dia tamin'ny 14 ny volana Nisanina. Zany hoe io 14 ny volana Nisanina iny nifanitsy tamin'ny taono ty tamin'ny 9 avril tamin'ny herinandro zany. Izay fantatritsika tsara fa ny 16 avril tsy voatery io 16 avril foana koa nefa ny paska fa miova isa-taona io paska io izay mifanindry amin'ny paska calendrier ara-baiboly. Ary raha ny 16 avril fotsiny jerevantsika tamin'ity taona ty ny 16 avril dia andro fahafito fa amin'ny herintaona io tsy andro fahafito tsony. dia torak'izany koa ny paska tsy voatery ho andro tokana mandrakariva fa tamin'ity fotsiny izy nifanitsy tao amin'ny andro fahafito fa amin'ny herintaona izy dia tsy ho andro fahafito indray. Ary eo no hitondrantsika fanazavana tsy tahaka an'ilay heritra retin'ny olona hoe tena tsy miova fa andro ray foana ny paska. Izay nyresantsika hoe fifanarahana teo anivon'ny kristianina no nametraka an'io paska io andro lahady. Fifanarahana teo anivon'ny kristianina no ny laza fa ny paska dia fandresena tandindony fitsanganan'i Jesosy fa ny zavatra nijanonantsika farany nefa dia zao ny paska dia ary amin'ny Exodosy 12 dia fahafatesan'ilay zanak'ondry tamin'ny 14 volana Nisanina. Tsara ny afantarantsika an'izany fa marinana tsy azo lavina zany rehefa maty koa Jesosy teo amin'ny azo fizaliana tamin'ny andro 14 ny volana Nisanina no nahafatesany Jesosy Kristy. Izay ny paska fa tsy nitsangana izy tamin'ny 14 ny volana Nisanina fa maty izy dia namaranantsika azy tamin'ny farany. Dia ny Korintianina voalohany toko dimy ny andininy 9 ka hatramin'ny 9 dia zao voasoratra hoe tsy mety ny firerehanareo tsy fantatrareo fa ny masirasira kely ozy dia mahazo ny vongana rehetra esoro ny masirasira ela mba ho tonga vongana vaovao ianareo arak'izay tsy misy mahasirasira anareo fa voavony Kristy paska ho antsika. Izy tsy miteny mihitsy hoe nitsangany Kristy paska ho antsika ary ny soratra masina tsy azo lavina ka dia aoka anao andro firavoravona tsy amin'ny masirasira ela na amin'ny masirasira loloposy faratsiana fa amin'ny mofo tsy misy masirasira dia ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana misy antony avokoa ny zavatra napetraka Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha raha nasaina namono ny zanak'ondry tsy misy kilema izay tandindony Jesosy Kristy hohanina miaraka amin'ny mofo tsy misy masirasira ny anana mangidy zany rehetrarehetra zany. Fa ty amin'ny testamenta vaovao dia tsy zavatra arabaka teny tahaka ny tany amin'ny testamenta taloha tsony fa nentin'Andriamanitra fotsiny hatakarany zanak'olombelona rehetra ny zava-panahy tian'Andriamanitra ho fantatry ny olona. Ary izay no natonga ny Paoly apôstôly nanazavany ity hoe aoka anao andro firavoravona tsy amin'ny masirasira ela ozy na amin'ny masirasira loloposy faratsiana fa mofo tsy misy masirasira dia ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana. Efa manomboka miditra lalina Paoly ary Paoly dia fantatritsika tsara fa olona nianatra izy ary tamin'ny vanim-potoana izay tsy mbola tafahoana tamin'i Jesosy Kristy dia tena sarotony amin'ny lalàna izy ary nanenjika mihitsy izy ny kristianina satria tsy natakatra zava-panahy tamin'izany vanim-potoana izany ary tsy hoe etraketraka fotsiny fa vokatry ny tsy fahalalàna ary tena nijoro vavolombelona mihitsy izy hoe noho ny tsy fahalalàna tonga an'izay rehetrarehetra izay
fa rehefa niona tamin'i Jesosy Kristy izy nataony taimboraka daholo zay rehetra no heveriny fa fahalalana sy famarinana notazominy fa niova hevitra tanteraka izy nanomboka ny sokatra ny masom-panahiny dia zay rehetra natsanga kozy tsy mamenatra nazerako avokoa noho ny fahalalana ny zava-miafina mahakasika ny Kristy ary zay koa ny zavatra kendren'Andriamanitra amintsika mba hahatonga antsika iondrika tanteraka ao anatin'ny soratra masina ka ahafantatra ny zavatra tian'Andriamanitra ampitaina amintsika isam-batan'olona araka ny resahantsika hoe tsika tsy andeha anakina isaoran'Andriamanitra raha afaka nitandrona ny pasika tsika na isika nitandrona ny pasika tamin'ny 9 volana avril ho an'izay mahalala ka tena nanaja n'Andriamanitra hoe ity ny tena pasika araka ny fanisan'andro ara-baiboly na isika nitandrona ny pasika tamin'ny 17 volana avril tamin'ny andro voalohany tamin'ny herinandro tsy mampanino zany fa famondrampon'Andriamanitra lehibe matona velany tena ianoka tamin'izany tsika tamin'ity taona ity satria ndroa taona lasa tsy afaka nanatanteraka an'izany kanefa zay toe-javatra zay akory tsy andeha ka hoe tena ny fomba nahazatra hatramin'izay ihany notoizako fa tsy manino na salama na amindranon'Andriamanitra fo fa matoa mbola manana tompon'androm-pahaveloma intsika dia Andriamanitra te hamperitreritra misetona ny sain'ny olona mba hatonga ny olona tena hiverina ho amin'ny marina ka tsisy loza andringanana azy satria zay ny afatry ny pasika ary zany rehetrarehetra zany mbola toizantsika jerevantsika lalindalina ary ny angaviko dia ity aza mihainy fotsiny fa mindreo anatin'ny soratra masina dia anjarantsika no mitsara marina ve zay nambara sa tsy araka ny resahantsika hoe lay pasika ohatrany samihafa amin'izao vanim-potoana zao fa my vanim-potoana mampitodika ny olona ao anatin'ny tenin'Andriamanitra tsy misy famarinana roa samihafa zany tokana ny marina ao anatin'ny soratra masina ary zay ny tokony hampitambatra amin'ny kristianina hatanterahana lay vavaka nampianarin'i Jesosy Kristy hoe mba ho iray ihany izy rehetra tsy ho tonga mifiraisana mihitsy ny kristianina raha tsy miondrika ao anatin'ny soratra masina ka manaiky tsy misy fepetra fa marina ny tenin'Andriamanitra io toe-javatra mitranga amin'izao vanim-potoana zao io ange indrindra manoloana ny tsy fidovizan-kevitra ny amin'ny fanipotoavahana zay napetrak'Andriamanitra dia zavatra efa nisy taloha ihany matetika ny olona tsy dia mandinika soratra masina fa zay nampitaina taminy ihany no fikirina dia heveriny fa ho zava-dehibe ary zay indrindra no natonga an'i Jesosy Kristy hiteny any amin'ny marika 7 satria rehefa tena mandinika ankehtsika hoe tena fifanarahana teo nivon'ny kristianina manerana ny zontolo zao natonga n'lay pasika natao alahady zay tena fikirina mafy mihitsy raha misy mikitikitika io dia misy fahatezerana mirehatra mihitsy eo anatrehan'izay rehetrarehetra zay tsy fotom-pampianarana tena avy amin'Andriamanitra fa fifanekenina kristianina tsara aloha raha mivavaka tsy mampanina Andriamanitra ange tsy olana amin'Andriamanitra mihitsy zay zavatra ekenina ny zanak'olombelona rehetra fa ny zavatra tsy zakan'Andriamanitra dia zao ny manao atsirambina mididy zay napetra ny teny zay nomeny eo anisan'ny zavatra tena tsy zakan'Andriamanitra zay natonga fahafatesana hatrany amin'ny Genesisy aty amin'ny marika 7 ny 9 ka hatramin'ny 7 dia zao tsara ny tenen'i Jesosy fa Jesosy nanao taminy hoe marina oziny naminaniny Isaia nareo mpiatsara velatsia araka ny voasoratra hoe ty fireneny ty ozy manaja amin'olony fa ny fony kosa lavitra mivavaka amin'Andriamanitra ange ny olona fa eo amolotra fotsiny fa ny fony lavitra zany hoe tsy tena feny fankatoavana ka fona no ivavahandreo amiko izy ny 7 raha mampianatra didin'olombelona ho fampianarana izy dia azosika lazaina fa le pasika fitsanganana Jesosy dia zao tsy pasika avy amin'Andriamanitra fa didin'olombelona fifanarahana teo nivon'ny kristianina zany za tsy miteny hoe diso zany tsara nge raha mahatsiaro
fa hitantsika moa nyfanazavana fa ny fampipovavahana rehetra zay napetrak'andriamanitra misy ny andro voatendry manokana zay tokony ho ajaina ka tsy avilivily ny famarinana fa raha tsarovanao andavanandro le izy tsy olana amin'andriamanitra zany fa le fandavana le famarinany tenin'andriamanitra zay ny tsy mety ary zay natonga an' jesosy ohatrany naherihery vaika ary iza moa no nitenenany teto de ny fariseo sy ny mpanora-dalàna ary fantatritsika tsara fa ny fariseo sy ny mpanora-dalàna de tena lona tao anatin'ny soratra masina izy sarotiny tamin'ny didy sy ny lalàna izy fa saingy tsy natakatra ny zava-miafina sy ny zava-panahy zay ambarany tenin'andriamanitra zany hoe nanana ny toetra ny paoly apôstôly ihany keo reto fariseo sy mpanora-dalàna reto kanefa na izany ary izy miaikinge ny mpianatra hoe tena nany fitafy ny fijery azy ivelany de tena ohatran'ny olona mivavaka fa mifahitany jesosy azy dia mpiatsara velatsy satria manaja ny olona fa ny fony lavitra fona ny vavahandreo amiko kosa raha mampianatra didin'olombelona ho fampianana ry izy de jereo tsara ange le teniny mahafoy ny didin'andriamanitra ianareo sy ka mitana ny fanaon'ny olona nge io zavatra rehatsika io hoy koa izy taminy hay tsara ny nafoizanareo ny didin'andriamanitra mba hitandremanareo ny fampianarana voatolotra anareo io no olana satria nisy ambatan'olona nge manana baiboly fa tsy afaka iondrika eo anatin'ny soratra masina andinika tsara fa zay voatolotra azy de ekeny ary ny tena mahavariana de te le fiarovana le fampianarana voatolotra tena sarotiny mahasarotiny ny olona fa firan'ny olona no sarotiny any fiarovana ny teny naloko ny vavan'andriamanitra ohatrany mahavariana tena sarotiny atoko mahitsy izy te miarovana le pasika zay tandremana ny lady mahasarotiny olona fa firy amin'ny kristianina no sarotiny hitandrina 4 volana anisanina zay tsy fampianarana natolotro olombelona fa fampianarana napetraka Jehova de rehefa tena jerevantsika inge ny zavatra misy raha miverina zao tsika any amin'ny exodosy 20 satria tsy afa-misaraka reo de ho hitantsika moa ny fifanandrifiny mahagaga mba hahafantaratsika ny afatr'andriamanitra am'izao fa vanim-potoana izao sy ny fifanandrifiny ny toe-javatra mitranga rehetra efa tena misarotra ange ny loza tsy tamboisainy rehatsika mandraka ankehitriny de misy afatra tian'andriamanitra ampitaina ao anatin'izay rehetrarehetra zay fa firy ny olona iaino hiala amin'ny fiatsaram-belatsia iverina ny didin'andriamanitra fa hiala am'le fampianarana voatolotra zay tsy marina ratsoratra masina fa indraindray raha vao miresaka andro fafito ny didin'andriamanitra nge tsy olana amin'ny olona ny didy voalohany ka hatramy didy 10 fa ny zavatra mitranga nefa vao miditra am'le didy 4 le fitandremana ny sabata de ny zanak'Israely zany anjiosy zany tsika tsy ambany lalàna kanefa tandremany le didy telo voalohany sy ny didy 15 ka hatramin'ny 10 tsy miady hevitra amin'io izy fa maninona le andro 7 no edikevitra satria tazany satana hatrany amin'ny genesis ange io natafalatsaka any Adamaseva tao anatin'ny fitaka zay nanomboka nisy teny napetrak'andriamanitra azonareo hoanina ny azo rehetra atao misay fa nivon'le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy no azahanareo fa miandro zay nananareo anio ho faty tokoa ianao tonga ny andro 7 tafity tafalatsaka amin'io tsy mahagaga fa hatrany am-pendohany ny fandavana le tenin'andriamanitra ny fandikana le tenin'andriamanitra de fampisehoana fa halan'ny olona io andro 7 io satria fantatry ny devoly fa tena andro anankiray zay mitahiny Jehova no amasiny Jehova no meniny zanak'olombelona na amelarany Jehova teo anatrehan'ny zanak'olombelona ny zavaboariny rehetra zay natolo no any zanak'olombelona mba hatonga azy ho sambatra tsy zaka ny devoly io de nataony zay natafalatsaka ny olona tam'izany vanim-potoana zany ary rehefa jerevana am'izao vanim-potoana zao de zao matony olona makahalany eo de
ohatra ny tandindona amin'ny fomba hafa zavatra mitranga tao amin'ny bokyny genesisiana ny zavatra mitranga mizovan'ny mpitony zao sasatry ny mihinana ny voan'le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ny kristianina ary ao amin'ny eo didy faefatra kanefa ny ilazany azy aty amin'ny didy faefatra ny fahavalo ka hatramin'ny faraky amby folo zay ampitahy itsika amin'ilay andro pasika izy io na dia fa lasa raha ny pasika satria ny afatra ny pasika anke tsy mijanona amin'ny eo andro faefatra amby folo ny volana nisan'ny eo ary ny zavatra mitranga tsy hoe teo ihany nisy zavatra mitranga fa taorianany io ihany koa dia mbola misy zavatra matsiravina mitranga ary tsy gakytsika raha mandre ady tsy filazana ady amin'izao vanim-potoana zao raha tena me mahery vaika atahoran'izao tontolo zao ny toe-javatra misy raha tsy ilaza fotsiny ny adiny Rosia sy Ukraine efa tena adiny samingezangeza ny rehetrarehetra zany ary ny zavatra nisy tao amin'ny tany Egypta ihany koa dia adiny samingeza zany aty amin'ny andiny fahavalo ka hatramin'ny faraky amby folo amin'ny Exodosy toko 20 dia zao no voasoratra hoe natsairova ny andro sabata namasina azy enemana no isanao sy anaovanao ny rarahanao rehetra andiny favolo mba tiako mba hovaka itsika tsy mamorona fampelantanantsika ny baiboly fa sabatany Jehovah Andriamanitra ao ny andro fafito fa tsy misy hoe sabatan'ny Israely tsy misy hoe sabatan'ny Jiosy fa sabatan'le Jehovah namorona nyty zao tontolo zao ty hatrany taranak'olombelona rehetra dia inona ny zavatra resahany eo aza manao raharaha kory ianao amin'izany na ny zanako lahy na ny zanako vavy na ny ankizy lahinao na ny ankizy vavinao na ny bibibiobinao na ny vahininao zay tafiditra eo mba vadinao fa enemana no nanaovan'i Jehovah ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mba amin'izay rehetra ho aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro fafito zany no nitahin'i Jehovah ny andro sabato sy ny nanamasinana azy tsy miova le famarinana tary amin'ny Genesisy rehefa vitan'i Jehovah ny zavatra rehetra izy mihitsy no nanaja an'izy io Genesisy toko 2 dia vita ny lanitra sy ny tany sy zay rehetra ho aminy ary tamin'ny andro fafito dia vitan'Andriamanitra ny asa efa nataony ary dia nitsahatra tamin'ny andro fafito izy tamin'ny asany rehetra zay efa nataony ary Andriamanitra nita ny andro fafito sy nanamasina azy satria tamin'izany nitsaharan'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra zay niforoniny tamin'ny nanaovany azy satria ny asa zay niforon'Andriamanitra tena tonga lafatra tanteraka dia mitahiny no amasiny nomeny ny zanak'olombelona ary ny fahasambarana mahamatambonina ange adamaseve raha ny tokony ho izy itsika mahamatambonina ny zavatra nahatolotr'Andriamanitra zany ozy mitahiny Jehovah ny andro sabata sy nanamasinany azy satria sabatany Jehovah io zay tena tokony ho toetra n'Andriamanitra ny tokony ho toetra atsika ny zavatra manaitra koa aty amin'ny Exodosy toko 12 Exodosy toko 12 miresaka pasika tsika lefa 14 ny volana nisanina tsy verenantsika tsony ny fanazavany fa tsy mety ho andro ray foana io isa-taona fa miovy io fa nahavariana fotsiny dia zao tamin'ity taona 2024 ity misy antony manokana zay matetika tsy tsakatry ny olona na tonga naninona le pasika no nifanitsy tamin'ny andro fafito satria tian'Andriamanitra tena iverina andinika ny Exodosy toko 20 tsika zay ny zavatra hitatsika eo na dia tsy hita tandindinao ary le pasika dia misy zavatra tian'Andriamanitra ho tsindrina ao anatin'izany mba hatsirovany olona fa Andriamanitra nahary ny tany sy lanitra nahary atsika Andriamanitra no nanao ny andro sy ny fotoana ary Andriamanitra no nitsahatra tamin'ny andro fafito ary zay fomba n'Andriamanitra zay tiana ho fomba ny olona mino azy aty amin'ny Exodosy toko 12 inona ny zavatra afatra napetraka tao amin'ny andro pasika fa tamin'ity Jesosy tsika dia nifanitsy tao amin'le andro fafito dia arao tsara ange ty fanazavany ty na dia ataoko hoe tsy resy lahatra ary ianao tsara ny manam-pahalalana tsara ny mahafantatra fa tsy mety le manotohatra be foana ary analaniny raha ozika tetiny amin'ny tolam-baravarana roa sy ny tatom-baravarany trano zay hinanany le zanak'ondry tsy misy klema eo dia hohaniny amin'izany alina zany ny hena ozy voatsatsika amin'ny afo no hinanany azy mba mofo tsy misy masirasira sady ampiarahany amin'ny anana mangidy aza hanina matana voandro amin'ny rano izy fa atsatsio amin'ny afo mba milohany sy ny tongony ary mifadiny ary aza asianareo sisa ho tramarainy raha tahiny misy sisa tsy lany ka tramarainy
de hodoranareo amin'ny hafa izy be deabe ny zava-panahy ao anatin'izay fa tsy jerevantsika arak'izay izy aloha fa io no tanterahana tam'izany vanim-potoana zany ary tiako no manendry ato amin'ny exodosy 20 raha ny toejavatra nisy hatramin'ny taona 2022 de zavatra tsikarytsika hoe milohan'ny pasika taolange ny tomboan'le lozy coronavirus ary tena rehefa tonga teo mivanim-potoana ny pasika manodidididina ny pasika nena hery vaika zany de tafiditra tamin'ny confinement ary nanazavany zany hoe ny zava-panahy tian'Andriamanitra ampitaina am'izay de zao mba hatonga ny olona mba hiverina indray satria nihiboka hatramin'ny kristianina na de teo araha le hoe fahatokinan'Andriamanitra vokatry le lozy de zao tsy mivony fiangonana 2020 tsy mivony fiangonana 2021 2022 isaoran'Andriamanitra fa mivoa fa ny zavatra tian'Andriamanitra hotakariny olona hoe mba nandray lesona ny roa taona lasa be izy fa zay roa taona lasa zay de nihiboka ny olona ary melohan'ny pasika mirongatra ny lozy ny toykely de ohatra ny tsahatra melohan'ny pasika indray ny taona 2022 mirongatra ny lozy coronavirus ary miampy loza maro isan-karazany fa vita indray ny pasika de nitsahatra kely taona 2021 melohan'ny pasika io ny vaovao rehantsika ary miaraka amin'io tsy mitsahatra ihany ny loza ny hafa akoatran'ny adiny Russie sy Ukraine ny coronavirus mbola tsy resy ny fahafatesana tsy ampozina mitranga vetsy averoa sy ny korotana misy de zao mbola mitranga foana zany rehetrarehetra zany tsy tongatonga ho azy zany mba isy tonga fa ny zavatra tiatsika ho tsindrina aty amin'ny exodosy 20 de reny zavatra rehetrarehetra reny de famerenan'Andriamanitra ny olona ho amin'ny loniny tanteraka mba hahatakatra ny hevitry ny pasika zay ny natonga ny confinement arabaka teniny tiatsika fa eo amin'ny sehatra ara-panahy de mba hatonga ny olona hisaintsaina tanteraka mihitsy manoloana ny zavatra nisy fa mipasika zay nitandremana tany am-piandohana tao anatin'ny confinement satria tsy mitambatra teo amin'ny toerana ray ny zanak'Israely fa isa tokantrano natongavany baikon'i Jehova sa misy samy maka zanak'ondry nitenena anareo amin'ny fiangonana ozy de ny Israely rehetra ka manaova hoe amin'ny andro 10 amin'ity volana ity de ao ka samy aka zanak'ondry ray avy izy rehetra araka ny fianakaviany de zanak'ondry ray avy ho an'ny isa trano ary raha vitsy loatra ny ray trano ka tsy malany zanak'ondry de aoka izy sy zay namany mifanakaiky trano aminy aka arak'izay isan'ny olona ary ny olona rehetra samy arak'izay tokony ho laniny avy no anisanareo azy satria rehefa tonga ny 14 volana anisaniny tsy misy mivoaboaka ny olona midiny Jehova ho avy ny loza tsy misy rohatany ny zavatra hitranga am'izay vanim-potoana zay ary ao anatiny fihiboana tanteraka io ny ainatsika fa firy ny kristianina mitonga saina am'izany firy ny tompona andraikitra raha-pivavahana mba nysaitsaina inona ny anton'izao taona 2020 zay ny zavatra mitranga mbola ny be deabe ny tsy tonga saina taona 2021 mbola fihiboana ihany de tena iverenyrere olona ny fihiboana zay atserovana ny andro pasika fa loza tsy tamby isainy zany tokony hiboka ary mahatonga misy ny fihiboana de misy ny loza de tahaka ny zavatra nisy tamin'ny zanak'Israely tamin'izany vanim-potoana zany fa ny taona 2022 mizaha toetra am'izay Andriamanitra ny sitona lesona ave ny taona 2020 makasika ny pasika ny sitona lesona ave ny taona 2021 makasika ny pasika sy ny fihiboana fa ny fihiboana io tsy tongatonga ho azy maneran-tany fa afatr'Andriamanitra io ampitaina fa zay le hoe le baikin'olombelona vitan'ny olona mihiboka mibaikin'Andriamanitra tsy vitan'ny olona mihiboka loza arabaka teny hitan'ny olona fa ny loza mananotany zay tondra fahaverezana ho amin'ny olona tsy hitan'ilay kristianina zany inona ny zavatra misy ny 10 amin'ny exodosy 20 satria raha vao miresaka an'izay indray hoe le pasika ny 14 volana nisanina de ny zavatra misy nkere olona mampalahelo mahatonga fisarahan-tsainy satria araka ny resahantsika hoe le pasika zay tandremany kristianina manerina n'izao tontolo zao de fifanarahany samy olombelona fa tsy baiko avy amin'Andriamanitra no natonga hoe andao atao alahady ity de andao atao hoe fitsakana an' Jesosy
zay mandiso ny afatra napetrak'andriamanitra mihitsy ary tsy atsirovany olona ihany koa ny tomba midy ny famonjena vitan' jesosy teo amin'ny azo fijalena. Ny andiny faraiky amby folo, toy izao no ataonareo raha mihinana azy ozy. De misy antony io a fa ho azavaintsika koa amin'ny sehatra ara-panahy. Toy izao no ataonareo raha mihinana azy, ny valahanareo ho voasikina, ny kapanareo eo amin'ny tongotrareo ary ny tehanareo eny amin'ny tananareo, de hoaninareo fiaingana izy fa pasika ny Jehova. Pasika Jehova, zay ny ilazany azy, tsy pasika ny Jiosy, tsy pasika ny zanak'Israely, fa any Jehova. Jehova no namorona ny pasika. Ka raha mahatsapa hoe tena olona noharian'Andriamanitra araka ny Exodosy 20, tany de ny teny hoe sabatany Jehova. Ary aty indray de so pasika Jehova, fa tsy misy pasika Jiosy na pasika ny zanak'Israely. De tokony ho tonga saina eo anatrehana zay rehetrarehetra zay. Fa inona ny zavatra ho ataon'Andriamanitra amin'io pasika io? Andeha hamaky ny tany Egipta amin'izany alina zany aho ka matory rehetra amin'ny tany Egipta hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy, ary ny Andriamanitra ny Egiptianina de ho tsaraiky. Ary zao no Jehova, ary ny raha de famantarina ho anareo amin'ny trano zay itoeranareo, ary raha mahita ny raha ozy de andalo anareo ka tsisy loza andringanana anareo raha mamely ny tany Egipta. Zany hoe ny pasika de vanim-potoana hidinan'i Jehova. Fa zavatra anankitelo no mitranga ao. Ny zavatra voalohany de ty fandringanana ho an'ny olona manana ny toe-panahiny Egiptianina, tsy manaiky ny hery nananan'i Jehova. Ny zavatra faharoa de famonjena. Eto ny zanak'Israely ary tsy ny zanak'Israely rery no mitandrina ny pasika tamin'io, fa nisy ihany firenen-kafa resy lahatra de niaraka mitandrina ny pasika tamin'ny zanak'Israely, de tsy niara-ny loza izy. Fa ny zavatra fahatelo de ty fanavahana, satria ny raha de ho famantarana ho anareo mitrano zay toeranareo, raha mahita ny raha de andalo anareo ka tsisy loza andringanana anareo raha mamela ny tany Egipta. Fanavahan'Andriamanitra ny azy, mandalo Andriamanitra. Fa ny zavatra mitranga fotsiny de zao mamantatra iza ho an' Jehova, iza ny tsy an' Jehova, iza no ahitana an'le raha famantarana, le tombo-kase, iza ny tsy ahitana an'izany. Ao anatin'ny fibohana nefa no isehoany zany zavatra rehetrarehetra zany. Ireo zavatra telo ireo tsy efa mitsaraka. Ary io ny zavatra hitatsika manerina n'izao tontolo zao. Tena taona 2022, andro fanavahan'Andriamanitra ny olona. Isaintsainany tena niraisiny marina ve le raha famantarana, satria midy ny Jehova, mamely ny tany Egipta loza tsy misy to azy, mamonjy ny olona, manavaka ny olona le azy sy ny tsy azy. Ary io no resantsika, misy antony matoa mifanitsy tanteraka ny andro pasika tamin'ity taona ty. Zany hoe nisy isa miveriny ny telo tao zay mbola ho azavaintsika. Pasika 2020 na de tsy tamin'ny andro fa fito aza. Pasika 2021 tamin'izany pasika ara-baiboly ny resahako amin'ity, fa raha pasika zao tontolo zao de tena lahady foana. Fa ny pasika ara-baiboly tsy sabotsy ny taona 2020, taona 2021 tsy sabotsy, fa rehefa tonga ny taona 2022 de zao mifanitsy tamin'ny andro sabotsy, zany hoe misy pasika miveriny ny telo. Zay mampiseho misy n'Andriamanitra, maizy an'Andriamanitra, fahefana faratapony nanao ty zao tontolo zao ty. Fa ny taona 2022 indray de zao 1er janvier 2022 sabotsy, 2 avril zay voalohan'ny taona ara-baiboly sabotsy, 16 avril zay pasika sabotsy, misy zavatra miveriny ny telo. De ho hitatsika le ohatra ny fifanindrifinjavatra ozy ny fijeritsika azy, fa misy antony manokana matoa zay ny zavatra mitranga. Pasika miveriny ny telo ny farany taona 2022 aty amin'ny sabotsy. Ny sabotsy miveriny ny telo 1er janvier fiatohan'ny taona ny ara-baiboly, ny calendrier grégorienne 2 avril fiatohan'ny taona ara-baiboly, ary ny pasika misy antony zay. De mijery tsika fa tsy mijanona eo ihany ny didy,
ny Exodosy toko faharoapolo fa namerina io didy io Jehovah Andriamanitra aty amin'ny Deutéronomia toko fahadimy de jereo tsara nge tsy hoe miova ny didy fa ny sintona ny sain'ny olona Andriamanitra mba anakarany kokoa hoe tena inona mafiadanana mafamonjeny le andro fafito. Deutéronomia toko fahadimy de zao ny voasoratra ao. Deutéronomia de toko fahadimy de ny andininy fa tsy hojerevantsika tsony tsisy miova le didy voalohany ary tsy miova koa ny filahatry ny didy manomboka amin'ny andininy fahaenina ka hatramin'ny andininy fafito amby folo tsy misy miova ary tsy miova koa na le didy faefatra azy fa mitombo ny fahazavan'lay tenin'Andriamanitra. Ny andininy faharoa folo ka hatramin'ny fahadimy amby folo mitandrema ny andro sabata anamasina azy arak'izay nandidiny Jehovah Andriamanitra ao anao enemana ny asanao sy anaovanao ny rarahanao rehetra. Ny andininy faefatra amby folo mitovy amin'ilay Exodosy toko roapolo zay nivakitsika zay nanamafisatsika an'le hoe tena tsy han'olombelona io ary ny Exodosy toko faharoapolo izy ny andininy fahafolo hoe fahasabatan'ny Jehovah Andriamanitra ao ny andro fafito aty amin'ny Deutéronomia toko fahadimy ny andininy faefatra amby folo mbola averiny fahasabatan'ny Jehovah Andriamanitra ao ny andro fafito tsy any Jiosy tsy any zanak'Israely fa aza manao raharaha akory ianao amin'izany na ny zanakao lahy na ny zanakao vavy na ny ankizy lahinao na ny ankizy vavinao na ny ombinao na ny brikinao na ny biby fiompinao rehetra na ny vahininao zay tafiditra eo ambavadinao mba hitsara ny ankizy lahinao sy ny ankizy vavinao. De ny andininy fahadimy amby folo zay tsy hitatsika tary amin'ny Exodosy toko faharoapolo tsaroa fandevy tany amin'ny tany Egypta ianao ny adalaniny na tonga azy andevo ny zanak'Israely io tany amin'ny tany Egypta tanana mahery sandrina intsitra mitondran'ny Jehovah Andriamanitra ao anao nivoaka avy tany zay ny nandidiny Jehovah Andriamanitra ao anao hitandrina ny andro sabata. Inona ny zava-miafina ao anatin'izay vanim-potoana inona ny voahan'ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egypta andro Paska raha tsy misy an'ilay zanak'ondry tsy misy kilema tsy tafavoaka tao amin'ny tany Egypta izy zany hoe aty mididy faefatra aty amin'ny Deutéronomia toko fahadimy de tsindrin'ny Jehovah mazava tsara mihitsy tanàna mahery sandrina intsitra fina le tanàna mahery sandrina intsitra nyherin'lay rany zanak'ondry le famantarana teo amin'ny trano zay nitoeran'ny zanak'Israely zay namoahana azy tamin'ny io vanim-potoana io hivoaka tao amin'ny tany Egypta araka ny teny hoe hidina izy ao amelony matao rehetra ny Egypta ary ny andriamanitry ny Egyptianina de ho tsaraika andalo anareo ao izy fa raha mahita ny raha eo amin'ny trano zay hitoeranareo tsisy loza andringanana anareo. Zay ny afatra napetraka Jehovah zany hoe hitataratra ao anatin'le didy fa tsy afa-misaraka amin'le Paska ary nefa le Paska indray natambatra Jehovah ao anatin'le andro fafito indray aty amin'ny Deutéronomia toko fahadimy ary zay ny antony io teo zavatra mitrango eo mena ny afatra ny Paska 2020 na de tsy andro sabotsy aza fa ny atonga ny olona hiboka sy hisaintsainy marina ve ny Paska zay tandrinao ny hiboka ny olona ny taona 2020 fa tonga saina ve le olona fa zahan'Andriamanitra toetra indray ny taona 2022 ary napetrany ao anatin'ny andro sabotsy amin'ity taona 2022 ty mba hanamarinana ny didy faefatra tsaroa fa andefy tany amin'ny tany Egypta ianao ka tanana mahery sy ny sandrina intsitra mitondran'ny Jehovah Andriamanitra ao anao nivoaka avy tany zany nandidiny Jehovah Andriamanitra ao anao hitandrina ny andro sabata. De hitatsika fa ho azavaitsika eo amin'ny manaraka satria nyresaka tsika tary amin'ny Exodosy toko faharoapolo le didy telo voalohany zay maneho ny misy n'Andriamanitra ny didy voalohany ka hatramin'ny fahatelo didy fahadimy ka hatramin'ny fahaenina ny faratsiny zanak'olombelona tapaka amin'ny fifandraisana tamin'Andriamanitra de natsofok'Andriamanitra le andro fafito zay tokony atserovana ny olona fa Andriamanitra ny mpamorona mba hisiny ny fifandraisana indray amin'Andriamanitra sy ny olona vokatry ny otany fa taty amin'ny Deutéronomia toko fahadimy tafatambatra satria ankolaka ny tenenan'i Jehovah ny andininy fahadimy amby folo hoe Paska angeny tiano tsarovana an'io hoe kanefa ositsika hoe tetezana mampifandray amin'ny olona amin'Andriamanitra zay le didy tsy vita ny andro fafito fotsiny fa na ny Paska koa aza de anisany tetezana anankiray
ampifandraisan'andriamanitra ny olombelona amin'andriamanitra ary marina zany satria raha tsy teo jesosy dia tsy tafaray amin'andriamanitra, tsy nisy famonjena ho atsika eo anatrehan'izay rehetrarehetra zay. dia ho hitantsika fa zavatra mahafinaritra ny ao anatin'izay ary tsy gagitsika ny am'teo zavatra mitranga amin'izao vanim-potoan'izao fa hodiniantsika lalindalina mba hisy tonga antsika lesona satria miteny fikasana zay omen'andriamanitra aty amin'ny exodosy 12 zay tsy afa-misaraka ihany koa amin'izay le hoe sabatan'i Jehova, pasika Jehova, didy faefatra zay aty amin'ny exodosy 12 mba ahatonga ny 17 ho marina amintsika ary ndra dia famantarina ho anareo amin'ny tran'izay toeranareo ary raha mahita andraosy dia andalo anareo ka tsisy loza andringanana anareo raha mamely ny tany Egipta dia mitombona foana ny teny fikasana zay midraisitsika. Mahereza sy matanjana aza matahotra na amana azy fa Jehova Andriamanitra no miara-mandeha aminao, tsy andaonao na hafoy anao izy. Zay ny tenin'i Jehova fa teny ho an'ny hoe vonona ankatò hiverina amin'Andriamanitra dia misy ny fiarovan'Andriamanitra mahagaga. voninahitro amin'Andriamanitra reriana fahafatsika misotranao Jehova Andriamanitra ray no ny teny ray zay no miainao ataoko sy mino fa mifanahinao masina dia hiasa ao anatinay mba tonga anay hisaintsaina tsara ny famarina ny teninao mba tsy ataonay atsirambana ny amin'io tetezana zay amerenanao milona ny fifandraisana zanak'olombelona aminao indray. Vavaka ho amin'ny kristianina rehetra tsy akanavaka toaka mba ho kristianina manaky ny marina fa tsy araka ny tenenin' Jesosy hoe mitany ny fampianarana voatolotra sy didin'olombelona fa tokony hiverina tanteraka amin'ny fanekena ny didy izay napetraka sotra indrindra ray eo ny anaran'i Jesosy. Amen. Manao velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy no ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo ho amintsika mandraka rehefa.